Ampifaliana atrano no mbola eram-panatsika manaraka ny defimata.com le cœur de la vallée de Madagascar. Tanterahana ny sabotsiana amin'ny 7:30 ao amin'ny tompo filomanosana Etsipetongony ny challenge course fanatasion défi froid 2017. Etsika fanao isan-taona moa izy ity ary misokatra ho an'ny olona rehetra mahay milomano. Andihan'ny fahavalo moa ity fifaninanana challenge course fanatasion défi froid ity ka mpandray anjara 200 eo no vinavinaina andray anjara amin'izany izay avy an'ny faritra Analamanga sy ny manodidina avokoa. Ny fifaninanana lomano dia manomboka tamin'ny 7 maraina teo ka ireo olona izay rehetra mahay milomano dia nandray anjara avokoa ary notolorany course fanatasion loka. Ny nanamarika ity antsika ity moa dia ny fampisehoana nataon'ny sapeur pompier avy eo Tsara Lalàna izay notarihan'ny colonel Michel Rabemanantsoa. Ity fampisehoana ity moa dia ny mahakasika ny olona tradoza ka latsaka ao anaty rano. Fa ny ahoana ny fomba fiasan'ny sapeur pompier rehefa misy olona latsaka anaty rano na lasa ny rano. Nahavariana tokoa moa ity fampisehoana nataon'ny sapeur pompier ity fa dia hita fa tena maty anina tokoa ry zareo amin'ny famonjenain' olona. Ny tapany hariva kosa dia ny fifaninanana milomano eo amin'ireo ekipa misy rehetra ka manomboka amin'ny sokajotaona farany ambany indrindra izany, ohatra 9 taona ka hatramin'ny lehibe indrindra 20 taona dia samy nifaninana avokoa. Tanjona moa ny amoahana olona roa lasy vavy andrafitra ny ekipa pirenena malagasy hiatrika ny tompon-dakeran-tany amin'ny taranja lomano amin'ity taona ity izay atao any Budapest, Hongrie. Marina moa fa ity tompo filomanosana etsy Betongolo ity dia mirefy 13.5 metatra ary tafiditra ho sokajy fahatelo amin'ny fotodrafitrasan'ny FINA na Federation Iraisam-pirenena amin'ny taranja lomano ity eto Betongolo ity. Raha tsy ahivana dia anisan'ny fotodrafitrasa napetraky ny frantsay tamin'ny fanjanahantany ity tompo filomanosana eto Betongolo ity.